Zay ataoko angambany fa tonga amin'ny tanjona irintsika tsika ze Madeleine e! Satria moa zany ka tsika roa efa samy ato, nihinahy moa nalaina tamin'ny babany tagny, nihinahy nalaiko tamin'ny reniny, de aleo zany nihintsika samby miaraka tezaigny ato mba ialagna amle fifagnomezantsiny. Ia marigny kony zany e, amy rariny za kô isarotiny satria zany ka anao alaigny, ninakahy ndraiky tsy alaigny za baka tsoko tsy haigny eky, maha zany samby eke fogna izy amizay iarahagna mitaiza. Humm de eto moa zany za mitodika aminareo mianadahy, tiako zany are agnatin'ny tragno toy ato tegna mila mahay mifandefitry, mila mahay mifankatiao ary mila mahay mifagnaja. Zany fogna base-n'ny filaminagna agnatin'ny tokantragno tsisy eky. Ary za eto fa sakavy magnambara aminare koa mba tsy tifikavagna anahy sakavy rangaranga. Zipoka matetitetika amin'ny tokantragno sasany re izy koa natambatra zanakan'ny lahy ndraiky zanakan'ny vavy matetiky tsy maintsy hoe mifanjengy fô agnatin'ny tragno ao. Ataovy fadiano mitovy ohatry mifady raha fadian-drazagna anare magnano raha magnanzany fa tsy mety. Regnina ze zany ragasy e, haiko bebaka zanako tsy ndeha hinjengy lalaha. Anah fô tompony zany. Haiko aminah misy afagnahy e, ary anah koa zanako Rosilahy zany. Misy afagnahy e, ataovy hevitry zany mba tsy hiboahan'ny raha jiaby ze zany. Aia, igny ny amin'igny fa za ndraiky mba mitodika aminah hely Madeleine e. Anah baka renim-pianakaviagna agnatin'ny tragno toy ato tokony mba mahay raha tokony hatà koa manoloagna ny zaza reo. Ny tiako zany anah tsy tokony magnano fitiava-manakila mihitsy aminjareo, ampitoviko a mitovy zany ka nateraka anah koa raha gasy io. Ehe, mahazo matoky anao amin'igny rapapany e, fa raha gasy hagny ampitoviko tsy zanako naterako, tsisy ketako hoe tezan-drenikely zany. Ya, ehe, zahay mbô hinanagna hely koa e, satria moa ry ty samby nagnaboaka ipnery papa, pnery mama, de zah koa mbô managna ny ambara. Izy koa alôha papa ndraiky mama mahakasiky filaminana agnatin'ny tragno tô ato re alôha mahazo matoky. Izy koa avy amy ragasy, tsisy olagna, tsy haiko avy amy rôzilahy agny e. Ampahana tô ragasy môra nankôry loatra. Izy koa avy aminahy mbôla mama ndraiky papa tsisy raha atahoranareo amy raha magnanjany mô haiky magnaja anadahy ky ô. Humm manomboka hatreto zany reo zilahy tsika gato fa ninagna agnatin'ny tragno to ato contre le misimisy fagnahy. Humm ya eto baka zay ndraiky mamanare mitazagna hoe iza marigny tegna hisy fagnahy aminareo sy magnaraka raha volagnin'ologno fa legniny maditry tsy maintsy miala agnatin'ny tragno tô mazava ho azy fa legniny misy fagnahy moa tsy maintsy mahazo raha avy aminah. Zany e, regnareo raha volagnin'ny papanare zeky zany sofinareo samby ekey, manomboka lagniny niany samy miaro rambony tsy ho tapaka, olo jiaby. Eh eh, efa regninareo aby karaha volagnina ndraiky rô zilahy tegny e, za dôko matoky mety ndra tsisy rambon'olo ho tapaka agnatin'ny tragno tô ato e. Aa eo boka tsika mahita zany, fa eto malôha za hagnapetraka discipline hely aminareo roy satria mô izy koa tsy asiagna discipline nareo i manjary baraoahagna loatra fitezagna anareo agnatin'ny tragno akato, ke tsy ino mô discipline fa le mahakasiky le fodiagna haligny, tegna tandremo e, farafahatarany amin'ny 7 sasany aligny anareo efa miditra agnatin'ny tragno toy ato, fa izy koa fa faran'izany Afa magnano gardien tragno antany eo edy nareo edy e! Ave fagnampiny raha koragnin'ny papanare zany, alors ka nare handihy rindra am tany mbola akagny, mila vita haja aby agnatin'ny tragno tô ato. Ave tô raha fagnarandraha tsy tiako, za tsy mila anare minamagna amin'olo kapiako. Mazava aminare zay zany? Aia ô, azo onogno aby raha jiaby novolagninare jiaby tery igny. Fa na de zany na tsy zany ndraiky papa tokony mbô asiagna androny fa le fodiagna 7h30 zany e satria boka antegna mbô tovovavy e ndraiky mbô tafirendrarendra hely akagny ke haligny mody. Humm Rosilahy ô, tsisy tovolahy ndraiky tovovavy zany eto fa mitovy anareo io, tsisy mody afarany am 7 sasany aligny mazava zigny teo fa hitako anah io baka fa haditra anah io, atavinah baka, indrindra indrindra baka anah vaiavy tsy mila mody haligny, tavandrainah anah ve bikibo am tany misy anao agny zay ato idirany problème. Aa ia ô, hazonigna aby hanitra anareo jiaby teregny ary arahigny antsakany sy andavo agny koa. Zany edy raha eky aminao e, fa tsia mbola mahita raha koragna eke koa. Nda amizay vonjeo tambagnareo e. Ah, sahiragna zala zafy tagna la dôny zah tragnonao eh! Hum hum, asa mbô ino raha nitiavana tragno couleur be tô rô? Atakory ra gasy reraka ny zah tragno tsy nahita fa ato edy fa raha hevitra ve tôko mbô môramôra. Aô, anà bôka hipetraka am'zy ô, fa anà alôha landoha tena namagna, satria za nafona niala tanàgna nipitrahana avy tagny, nandeha nagnaraka finamagnana antsika fogna, tena tsara alôha namagna e. Zah ko rô gaga ra gasy taminay na niala tagny tsy mbô nikoragna taminakah. Aiza zalah zah nandeha nanontany mamanah eh fa tsy eo eh ndesin'ny mpanagnaraka azy agny. De za aminjay bka ngôma nagnaraka fô eky eh. Eh amin'igny ndraiky tiana ialagna tsigny landoha fa tampotampoka zalahy dianay io eh! Satria papa koa fa navy nenagna hoe ndeha hignala anao eh hoy izy taminah, nenagna tamin'ny mamako, na za tsy nikeny mamako fa nataony forcé. Ya, rariny kony zany ragasy eh! Tsy regninà mô hira igny hoe zaza mbola hely mbola hely amin'inony fa bebe mandeha miadana, tsy tokony ho vingitsy eky baka mamana aminjany. Humm marigny ndraiky zany landoha ô! Fa izy aloha papa ko nilefa didy taminah, za aloha tena tsy voarakony nandeha tato eh! Fa izy moa zany rehetra za mbola hely efa nagnampy edy izy jusque za geda koa izy mbala magnandefa vôla fogna zany amizay za igny mbala tapakevitry fô nandeha tato de tsy tafinenagna taminah zalah eh. Ehe, ny amin'igny ndraiky ragasy tsisy problème, fa ho za edy mbô ino moa asa misy am tanagna tô iagny e, za kony agnaran-draha namondro fô am tragno tô fa tegna tsisy vôla e. Humm izy io moa rô ngiahy anah miantoka fantragnonah tô ato. Zaho eh! Satria boka zah tagniko nitantana ny rininy anah za mandeha agny zare fa zah nandeha fô de tsy namezanjare vôla boka zah avy ty. Humm izy io mora nagnanjany Nathan ndô fa izy rô mahakasiky tady vôla volagnina teo igny, igny alôha tsy de haiky loatra eh satria aza hitanà io mbola miankigny am ray aman-dreny fogna. Zany eky! Ary hanankory fogna zah tô ray tokony tsisy raha heky e! Fa amizany ndraiky alôha landô tsy de misy raha tokony atahorana loatra satria finamanagna antsika volagnitegny mbola tsy tapaka jusqu'à zeo. Te hifagnavilavitra hoe ke fô tsika. Ah izy koa magnanjany ndraiky tsy magnino fa ho zah edy rô. Eto moa vao misy hatatiala regny ndraiky. Raha atao ino moa hatiala? Boa, ingahy to zalah, raha natantsika avy tagny boka tsy maintsy tohizagna, mandeha manifitifitry vorogno regny ke. Oa, anah moa raha mbola amiregny fô landô rô, na flesenah fa tody saky tsirikinah namelako tagny ke. Zany tsy problème, aminah ato misy flèche roa, fa zay fô le raha agnontoniako anah hoe misy atiala moa eto sa tsisy? Humm, fa izy ndraiky am hatiala volagninah zany aloha tena misy. Tena ary misy geda koa fa izy zany arakaraka ny nandeha hagnano azy fogna. Oas! Ke na mo tsy hiaraka aminah rô karaha za fogna volagnina arakaraka nandeha agny. Humm sao de bôka rô mbola ataontsika fanaovagna azy tagny zah tsy afaka eh satria antsika tagny fa kindregny hoe vorogno mandeha mandry zay antsika vao mandeha agny ary zah akaty tsy mahazo mody haligny izy koa fa zany 7h et demi manonga afa tsy tafiditra an-tragno edy. Oa zalahy a raha nankory eky zany nefa planakah kony tsy ko hiambigny zare mody hariva antsika ve mandeha agny manifitry zareo. Ooh tena tsy mety landoha eh, aletsika mandeha marandraigny be regny antsika magnagny fô izy kô rivariva tena tsy lasa zah eh. Eh eh, anah fô baka io, izy kô fa marandraigny ozy anah, marandraigny antsika magnagny, fa anare tô zalah nah gaga eh, nahay geda ndraiky vao maika voafehy. Talôha ndraiky eva izy baka landoha fa tsy mitovy eh, satria antegna tagny tariminy vaiavy antegna zay tariminy lalahy. Dia tsy mitovy zany fitaizagna. Ary manankory fô fandafoasantsika vorogno avy agny rô? Tsy maintsy hariva boka tsika mody avy agny. Raha tsy maintsy lafo koa. Oh hafana avy de nahalan-doha eh, zany lafo mazagna maro koa natagny, zany tsy mety volombolagniny aloha ka andeha eh, izay zany volagninako, hokandrihigny antsika io eh, atao fogna, mandigny antsika mipody avy agny zay efa mahay fandaminagna hoe fandafoasagna azy zany. Atsika boka tsy maintsy ahazo fô rô. Tafiriagna moa zay hitana tsy ninday nody. Anao eto kro tsy mahay mitifitry vorogno e. Humm zay sy zay donc fa za hihody eh, eh be zare antragno amizay fa mihodigny aby mizaha za. Aa fa raha eky aminah rô amboary programme-nah resaka fanifirigna vorogno zany e, fa za hitanah io fa tsisy vôla. Ya ô avy antragno za mahay fandaminagna amizany, zay oe za fa izy. Manankory moa raha mamany mahakasika hanigny wa ô andry zalahy fa mivaly latsaka eh mbola tsy mety masaka hanigny raha nankory loatra zalahy. Aiza i kony lany fagnahy zaza aby regny tsy nisy nagnantso antsika tô hoe andraso malô za hindy za zare andakozia akagny asainy loatra raha tany zireo a. Hum zany edy rô raha haiky aminao eh fa otrany variagna loatra ndraiky zare zany niany. Oa Rosila ô, ino fomba raha tsy eto magnantsovanare zay tô hihinagna hanigny ka mara mbola tsy masaka fogna, any zay mifampifiry e. Zay koa mama mbola mikôbogna kapila re ka agny ake za magnantso re hômagna e, zto niany ndraiky kôfa vita fa antsôviko edy re. Hum, papanah ka bôka rô fa masiaka e, ela jiaby zay zay ino aby raha natanah takeo e, ino aby io. Hanigny zany koa mama fa masaka akao e, fa za i mbola mikôbogna kapila reto fogna, ary tegna mahakamo za amin'izy io kony mama e, raha gasy igny tsara ndraiky mbô magnano raha agnatin'ny tragno akato fa za fô banjany magnano raha jiaby akato. Avy eo aminjay izy avy avy agny tonga dia efa hanigny fô raha zahavany mampagnignigny za roa e. Sao dia ndraiky mbô nihinazy zany efa vita moa anaty fagneo aminazy fô ndraiky e. Ehe mama io koa tsy ary misy raha ata agnatin'ny tragno tô e, mandromonjogno nandeha hangala rano tsy tany. Ary aiza moa misy ze mizeke eo aiza. Hum tsy efa mandrimandry amin'ny samboranazy koa izy ke zany. Oa ragasy! Ragasy e! Aiza ke reo zilahy fo hagnano tambagna jiaby agnatin'ny tragno tô akato? Izy mandromondrogno zany fô moa zah tsy mahaiky raha magnanjany edy raha manantena mampasiaka zah igny zay. Ary aiza moa zigny ka tsy tinavy e? Asa lahy, asa ino fogna hantsantson'i mama kely zany, asa hoe efa masaka hanigny, andraso andia nagnano fa za za tegna fa mosary eh. Ah, karaha nagnantso mama kely, efa masaka moa hanigny tô ato? Hitanà zany? Hanigny fô raha agnontaniany avy akagny e. Ma, anao io tegna zanaka papanà marigny e. Tsisy raha hiata agnaty lôhako tsy hanigny fô. Zao raha ambarako anà ragasy, Rose lahy take hagnitretre taminakà fa anà zany tsy ary magnano tamba agnatin'ny tragno tô akato. Mankôry tsara be an'zany, zany mbola nifagnarahagna antsika takagny an! Oa nino ele anà rô Rose lahy aiza tô teo fa avy nagnano tambagna, za zio teo fa avy nitati-drano zay aza avy nandeha nandry. Oh, tsy meka megnatra koa zalah mavandy be ampitsanganagna akeo ah. Afa za le tsikera nah taraiky zah mama natako aby raha jiaby tato aiza nangala rano na naso kapila na handro izy dreky midaboneka mandry be antragno aka fô. Humm zany tanà rozy la o, zibo moa tokony za tsy nanasy kapila hely tegny za aminjay avy andeha nam mama. Eh, are mantsintsigny e, are samy tsy nahavita asanarena re ke. Ino fogna moa tabataba agnatin'ny tragno amin'ny andro aligny zay oa eh zalah eh! Kapila foagna kony zalah mivelatra akeo eh, na sopera tsy ake, azo antoky fa vary oa mbola tsy mivoatra agnatin'ny sopera, raha ino loatra ma raha atanare io ato. Eh am rariny baka hanigny ko mbola tsy voavoatra rapapanay aiza kay rose lafo hagnano tamagna jiaby agnatin'ny tragno tô akato raha gasy mipetrapotsiny. Hum! Izy io mantsy efa mandeha par la tour resaka fandrahoagna agnatin'ny tragno ty ato, agnontaniako ny anah Rose lao. Zy papa finata par la tour fa raha gasy tsy magnano ô, tavandrainy za fo hagnano raha jiaby agnatin'ny tragno akato fa izy mandry fô. Eh Rose la anady mavandy edy eh! Ah maregny za mandoko fa tsy niany oa. Ya he oa io matoa ino ndraiky moa anaovanareo magnanjany toa papa tsy magneky raha magnanjany e. Matsintsigny anareo roa de mangomango tefaka fogna za zandry aminareo io. Ataovy malakilaky eh ragasy kipiko pem ohatry malakilaky anao mbô misy hamay vary fa za fa te hinagna. Oa zalahy izy toko maregny ko mba mitoko za tena tsy hagnano fa andrasagna sahafo. Hum le zalahy ty zany tegna lefaka amizay tsy hagnano. Ataovy nabaka tsy magnano tourna aminy amaraigny fa tsy homagna anao. Ah mba tsy nomby ny lambodia toy aky fandriky natako ndraiky igny aiza mbo antsy ho azo moa nahazo aky baka ze kitoko zalahy raha tsy foizako midoko agnaty ala toy e madimadin-draha fô kabaka antegna tsy agnadiako ho ana zato mbola tantagna hely efa 85 taogno fa zanjô ndraiky zalahy misy olo magnano mandeha mangala vorogno anahy toy tegna azon-draha zalahy e za tsy kavy magnambara zay mbola antegna malakilaky antegna tô fô mbola hikopogny raha tovy agny satria baka antegna tô tsara misy madamo hely aby hikopoko raha magnantôy. Manakôry tsara be tsika tôla ndô atsika io fa tokony hody kay satria ny azontsika atao ndray tena fa vondro. Ayayayay andraso aloha ragasy, mila feno gony ve tsika mody. Izy tô ndreky ndrô fa misasa kay, atsika zala fa hody fa any zala mahay matsagny e. Ana tô moa raha manao tsy mbo hitanà moa raha mbola maro aby regny regny mila laigny aby. Ah ty dora maka amizao miaraka aminazy ela ndô edy e, izy kôfa masaso hely zala fa magnasamboko nahita zany e, atsika tô magnaraka kony mbola hipody eto koa e. Ya marigny ko ndraiky zany ragase fa sasy niany tsy mitovy ny amaregny asa tsika maregny aby tsy mahazo ko mandeha to. Eh aiza koa moa tsy hahazo kely ando ô, haty ary tô miverina mitovy tamintsika tagny, nintsika konkony maro hely haty ala e, tô ze geda midadasika. Izy tô ko ndraiky tegna tsy mitovy aty ala amintsika akagny ragasy, misy vorogno tsara fihitantegna eky hita e. Ia, tena magnanjany koa ndraiky tany lando e, fa ny mahagaga azy amin'ny fotoa ndraiky lando, atsika tagny mandeha mitifitry magnantô, maro olo fanojo isaka agnaty aty ala e, nefa ndraiky atsika zegny tsy ary fanojo olo na de raiky e. Zany kony ragasy tegna mahagaga azy amin'ny aty ala toy e, tsy mbô misy olo tojo entegna e, sa aty ala toa tsy fandindihanagna fahatany fô. Oay haronao any ilay milambo aminao agny. Aiza ragasy rô, oa, ngiahy tô zalahy mbô manaitra e, raha tsy magnitsy eto rahanay teran'olo aky. Oia, ay nidobodoboko eky zareo toa anahy zany e, atsika rô lando ôta e tsy aza mahazo aretim-po tô fô. Aiza koa moa harary fô ky ragasy e, raha nafa te hody fô, nagnino moa kô tsy magnano sarimbavy be magnano io rô? Ah, tsy hoe resaka sarimbavy lando fa itony aby karô hatiaro tô samby antsika nidiragna, avy amizay nahita lambo geda be magnano igny, ah karaha tsaroako be ho jiaby an-tragnonay ao agny. Na raha volangy tsy heky. Aleo basesika hody izy koa fa zany edy raha te hitanao e! Fa saka avy ataovy tsara agnaty lohanà fa mbola handafo raha reto tsika avy agny. Zany tiako ny lando fa azoko kay ary zany karaha mahamekimbeky za hihody fa jiaby rô tsy avidy fa misy lesigny an-tragno eh fangalagna siako. Oa! Zalahy e le zalahy tô kamo raha mbola zaza zalahy karaha fa nagnino ndraiky za aminà io ke fatifatin'ny vôrogno reto zany ampangingiadana aminà. Aa io boka ndraiky landao hitanà zare ko mahita vôrogno ndesiko avy agny, he be moa zare tsy masiaka zahako fa iny tonga maty zanako to eo zare. Aa izy koa magnanjany basy sasagny minaha lafo jiaby nihina aminjay ze raha tanao azy agny tsy vakiako lôha. Aza mendriky zany ndraiky baka anà, tsy mety edy zany edy e, fa avahagna hely fa le ndesigny an-tragno sanany aminjay ny vidy, avy aminjay ny adosaka avy ambarako anao, anako mandeha mandafo zireo akagny, ndeso amin'ny hotely regny fa regny tena mila re. Ke na moa zany tsy hiaraka amina handivarotra izy toy agny, saka avy ambarako anà raha gasy kô tsy mandeha mivarotra dikan'izany tsy mahazo vôla. Lando, ana zany tady agnary namagna, tsara ho haina mazava anie zany tarika na tagnaty ala tao tô e. Marigny anie zany ragasy e, fa jaly niarahagna nagnano dikan'izany tokony hiarahagna mamarigna koa. Za fô zany tavandraigny andia teto hotely jiaby regny mandroso vôrogno ô, mandroso. Anà ndraiky midôko an-tragnonareo agny mantotro tsisy raha ata. Ah zalah anah zalah be resaka lando eh! Anao anie tsy olo-mpamehy agnatin'ny tragno akao eh! Fa za zetiky eh ko regniregny ry papako ndraiky mamako hoe nagnano dalaly vôrogno tagny ta bazary eh! Maty eky za eh! Humm fa izy nambarako igny ragasy eh! Ko mandeha mivarotra izy io agny enà mahazo vôla fa ko tsy mandeha tsy mahazo vôla eh! Tsy le zalah ty ko ary aleo mekimeky basy atsika eh! Mbola niany fô za mahay fa izy ko amin'ny magnaraka fa nazaraiky fogna. Amin'ny magnaraka koa boka zany rô fa niany antsika tsy maintsy dia raiky fô mandeha mivarotra izy io agny. Tady fetsifetsy kely e maty. Oa, ana tô moa raha mbola akato fô, za manana ela jiaby zay fa loso niasa e, ino fô moa raha mahataraiky anah tô ato ô? Asa i mbola magnodikodigny hafefehy cravate. Ehe, aiza olo hagnano cravate efefehy karaha olo mety andanao mbigny fô amin'ny rariny bôka na hokenda rony e. Asa lah antegna fa ho torogna mbola zany fogna raha koragnina zay manankory aminjay kisisika anahy ka manjary. Ma tsy haiko korana azo anah tô niany e, tsy vitan'ny cravate na kenda avakeo koa kisisika mbola nisirantsirana. Malaky tô de na misy agnamboarako fotoana misy andeha mandeha miasa. Ah zany baka le itiavako anah zay, tsara manambady Ao, zay. Paresy tô ndre ndao aminjay fa handriko mahay mantragna fogna e. Zay basy fa za fa izy e, ho avy eo saika adignako ramamany le hambiny kabokaka igny le vorogno ndesin'ny ragasy igny tandremo laninah fa hein mbola ampodianako igny matsagna avy eo volagno aminazy izy koa mbola mazoto mbola arahako izy mandeha mangalagny fa natsiro marigny izy igny. Zany baka tanà, aiza ragasy tsy hiraindra agnatin'ny tragno tô akato, aiza na zeke mbola masaiky magniraka azy hoe koa mbola mazoto izy mandeha mangala ndraiky koa. Ah anah rô aza be kalizy amizany eh, zay fa za fa izy. Voa mama, randrahan'ny mpampanahy alienko tsy nety natany ragasy ziska zike io eh. Amin'ny raha reo aka volovolon'ny vorony ndraiky tsinitsinainjy reo aka fa mantsigny aka. Zany boka raha mahalefaka azy, raha irahigny azy igny tsy atany. Izy dôko mihevitry fa ana zay raiky fogna antabagna agnatin'ny tragno tô akato, ana zanako manomboko lagniny niany, le vitanà fogna atôvo, ana hoy ko mbô mahay reraka e. Za ko mama matahotra sao de voasakan'ny papa fogna eh kô tsy magnano raha agnatin'ny tragno akato. Fa ny tiako amin'izy io ndraiky tokony mbô volagnina ara-gasy eo satria bôka koa za fa mivolagna azy valivaliany agny kony za mame. Eh! Afa regniko boka zay zany, izy niany koa miditry tragno niany tonga defa tsintsignako akagny sofigny ainazy igny. Talalalalala talala Oa ry mama moa akato Akory mama. Dikan'izany boka raha gasaina takegny tagnatin'ny tragno sady fa anaka magnano tambagna fa mandeha mivoany agnatin'ny chambre anaka agny. Asa zovy loatra olo ndifagniana andeha agnary volon'ny vorogno ndesina avy takagny. Oa zalahy izy mora masina reny rozy lahy fogna ary zanahaly fa mivolagna taminazy ary azy ve rozy lahy hoe iao izy izy amin'io zalahy fa tsy mandeha mangala agnaty ala akagny nagnary volovolon-jiko ko tsy vitany. Tsy ahavitako mandeha mikarenjy agnaty ala akagny ragasa fa noho nja tsy nahefa hikôpiko zio edy e! Avy eo aminjay tsy za kony rano papa nagnary zy fa anao e! Dikan'izany ary aho feky fakonary. Ary raha nahaboka reo zolahy tsy tokony ndeha hagneky hena koa raky magnanjany fa tokony ah ary aho e anatiko magnanjany anah nagneky tsara avy aminjany tsy natana. Anah mantsinitsigny ragasa e! Fa hitaviko anah agnatin'ny tragno tao ato boka tegna ambombony tegna avy ake tariko tsy bebe. Sa anah mahita reo zolahy farany hely eky tavandrena izy fa agnano tamboho jiaby agnatin'ny tragno tao akato. Eky aminah ragasy mangala olon-draha fa mafagnahinah io tsy tiako. Sady ragasy io kony mamaivan-draha fa tsy zatra magnantambagna rehetra avy tamin'inona avy tagny e. Eh ry zolahy nady matsinitsigny eh! Hitanà za de tsy hanenana babanao io! Babanà mihitsy entany misy akagny! Anà zay mitôka antragno babanao rô mbola be vava koa. Mara gase na i misy toetra tsy nampoiziko zany hely vava boaka anao igny take fa zao izy raha gase ataovy mbola hitako akany any volovolon'ny vorogno zany niany fa tsy kany ameritra rabenay zany raha mbariko anazy zany. De ataoko ndraiky zany mama kely e, fa izy e mitodika aminah koa za rozy lahy e, anazy eto ato ko mitavantavandra za mbô tsy nahefa koa. Sady mbô tafiragna moa za raha gasy nitavandra anao io, anao edy kony tia mitavitavandra olo e le batrolao be. Ah, zao va tena batrolao za magnano anao. Eh raha gasy anatao sady hagnita te gasy tagna zanako va. Antena kameriko olo ke. Eke na misy hafagnafana za reniny mbô tsy ary mikasy tagnana azy. Ihany ko tena niantotro tezana kany any. Ary na niany tokony nahita za edy na niany eky aminany da ataovy raha raha kinazany fa tsy eo mbola mandany fotoagna ake koa. Manankory ma rano ladosy agny raha mama nefa pare zay kony rô iseky ave ho andra e. Ma ny amin'igny malôha tegna tsy haiko e, na fa pare na mbola tsy pare fa na ia alôha ka niseky malôha mantera hely antsika mbola hikoragna. Mikoragna aza be ry ata ela loatra raha mamany fa hainà toetrandro amintsika eto manintsy izy koa fa haligny magnanto oi. Zao izy raha papanay, zay ho anakany koa mitotoha raha agnatin'ny tragno tao akato ka fô masy tsy ho zakako e. Tsy azoko, ko masy tsy ho zakana? Ino ma raha tsy ho zakana agnatin'ny tragno tao ato mba mba raha zakony? Aiza ma zany kana igny ela jiaby raha misy toetry magnano igny fa raha tsy arinà boakany fô, aiza zany nititihiny akôgno sy an-dôhany? Ha! Ke vitan'ny raha gasy zany zany? Eh vitany e, amy rariny bôka izy koa vita io satria zah tsy rariny niteraka azy, amy rariny tsara be izy koa nitihy zah agny, ma zay malôha tegna tsy tiako mipody magnindroa e. Draso fa le zalahy igny zany ohatran'ny nagnaraka fagnahin-dreniny mihitsy. Eh ô ragasy e! Eh ragasy e! Eh anao tô ndraiky mofa môramôra andro kony haligna ndraiky ama ôlo ambadiky akany ihany. Za tsara mikaonty zany. Ah zalahy Riada koa manetretra, ino moa hanjo tô agny e? Afa mandry koa baka anao i, tsy zany? Tsisy raha ata agnatin'ny tragno toy ato, mandry fô. Tampoko magnano raha, mamaly ray aman-dreny. Manjary baka zezany aminà a! Zao raha nagnantsoavako anà ragasy, na tana i makelinà iny ihany ity na tana ino. Ohatran'ny maizigny be zany ry papa. Ia, rariny raha ohatra hoe maizigny satria andro io tsy matsagna fa haligny. Ha, zany edy le mahakamo mikoragna aminareo edy e. Ino fogna moa izy tô papa? Ino raha nataoko hely zany? Oay le agent, mbola za ndraiky magnontany anao, mampidiana edy raha nikoragninà te igny ramamany. Zany edy agnanaovako izy misy toetra rapapana e, tanà raha koragnina zany anà magnontany azy anà koa mitony ihany. Ô ragasy e, dian'ny raha ty mbola tsisy tabataba mahery vaika ambara zaho za, tsotra zany e, natana ino mamakelinao niany, point. Aa izy koa basy point papa asiako tsipi-panohizana. Zao natany papa e, zahay ny Rose lahy fa nifagnaraka tsara taminah alinomoaligny fa hoe Ariany volovolony vorogny resiky igny. Izy amizay ndraiky raha tsy nariany fa tonga de nambaran'ny mamany za. Za ve boka nasiahan'ny mamany. Hitanà le fahagnanà zany ngia. Anà kony rô niraky tam'zy fa tsy Rose lahy hoe. Fahitako anà zany baka mifamindra hasana zany. Anao i fagnana io. Sady zipoka tsy vitan'ny fagnama avake mbola mamalivaly koa, tsy tanarana tany takegny asiagna tsipi-panohizagna ozy izy igny. Zany olo misy fagnahy, olo magnano teny magnanjany. Mama kely aza ta. Eh matsintsiny nga, zao raha volagniko aminao, za manomboko lagniny any tsy tia hitandregny fitaraigna mamakely na ke hoe nony avy aminah fogna mampitaraigny izy aminah. Atako angambany fa mazava teny gasy zany ary manankory ranao am ladosy igny, afa feno sa mbola tsy feno? Beh, nadignako papa eh. Hitanao zany, anao mety ty. Ha! Koa tsy anao nilefalefa na niany efa niregleko tamin'ny type camion dignana niany. Mankalefako olo. Ndafinao na malaky rano agnaty ladosy agny, malaky, malaky! Ia bus papa. Akôry ke, mbô tsy nombinao eky araiky igny ragase? Mama kely tô nampiosavy. Aiza olo tsaiky voarandragnan'iny ndraiky izy io moe. Mbola hiaro antsika amin'ny andro araiky agny. Ino moa raha tegna tsy mampavila anah tô ragasy rô? Anah ko miditra antsika niala avy tagny tsary mbô ndraiky mivôlagna jusqu'à agnalan-draha tô. Raha nagnino loatra? Za kony landoha hitanay mandiniky raha nahazaha ny omaly zay kony rô karaha ketraketraka ndraiky za e, satria raha mbola tsary natany papako za zalah niromborombo mikasy tagna na haligny eky ehe voaromborombo manafinao e, ary izy amin'io maro kona tsara rehetra natsangan'ny omaligny raha i haligny amizay kiraky tena mipoitra e. Raha ino loatra ke nitohy jusqu'à haligny zany? Sa natanagna raha tsy nanjary? Hum tena niboahan-draha i talando avy amy zazahely zany ka mamakeliky igny raha i baka day tany-tsika teto nazy vorogny igny. Niraky azy hoe ariao volovolon-draha miaraka amin'ny tsintsinain-draha io hoe iao izy. Raha io aminjay tsy nariany dia nambaran'ny mamany tagny aminjay. Mamany igny aminjay boka nagnano nasiatsiaka za. Ary mbola koa natsara baka izy tsara mamako niteraka za. Dia nivalivaliahako baka izy koa fa nasiaka za. Io aminjay boka nambaran'ny papako. Papako ao aminjay ambarako anah nirômorômo za. Ehe mbola tipaka mihodigny tsika tany za aby. Ataovy sérieux Malagasy. Sady io ndraiky ne tsy mahasôva izy kôfa reny kely tsy maintsy magnania fô fa mbô courage amiako anah rô raha natanare tagny ajanony agny fa raha atantsika tô raha hafa regninah zany. Ia, za hitanay kony ndraiky rô fa miezaka magnarignarigny azy fa humm mbô tsy mety loso mitamberigny agny fô saignenah fa eto za miainagna amin'alina ndô fa miambigny zazahely zany rô za io eh, misy raha tsy mipelaka hely koa tany za eh, amboary kely izy. Fa na de za ndraiky baba za mikasi-tagnana zanak'olo eh satria afaka na ze ko magnano zany. Tonga dia efa torian'ny mamany satria hay tsy mamana niteraka anah, migadra rô nao eh! Ya ô oa atsika io rô tsy haiko sorogno loatra mikoragna eh! Atsika indreny eh tafiditra agnaty ala laligny, tokony commence lagnina eto atsika mizaha vorogno fa tsô de lôsogno lavitry loatra, very akagny tsy mahay lalagna mody zalah maty eky eh! Ooh hein! Avy anah ragasy, amin'ny ery mamakelinao agny anah magnano be vava nefa agnaty ala tsisy dikany. Agnaty ana zaho moa mizany landoro atokony rô haty ela mbô tsy de zatra tsika loatra ary ana ataony ela ndô mbô tegna tery any rô ana miza la tafarafarana avy tantanagna ty ah ndraiky ana zay efa tany jiaby tena homboagna ha aza de trop mizany fa mamono bonheur a. Za tsy raha misikigny zipotre tanà io sady ôlo tsy maty koa tsy amin'ny androny regny na zany inga alô atsika e! Oa za ndraiky baka zaza sososiko magnano io rô haiko fa mandeha niany fa hoy za ndraiky landô Mbo hitanà mô kapakapaka hely mirazogno i. Ahoana? Hitako zy. Andraso edy somary sontoniny. Ehe, aza mitsapatsapaka dy landoha edy e! Inga tsisy kaonty andra. Oy oy oh ragase maty antsika. Oy raha ino zalahy maty. Isalaly zany landoha ô! Na zany mbo voa e. Efa baraka efa hidravolingy taminà tetsika zay misalaly e! Hum, karaha fagnibombogny ho ana vorogno regny, dôko nahomby ho ana fandriky natako igny, mbola any zavagna agny fô, inona amadiko agny agny toy e, ah zalahy! Oy e, maty zalahy antsika ragasy e, efa miboaka mitsy rano am-bavanakahy mitsipotry loatra. Ary amin'ny aty ala toa tsy raha mba misy olo mandalindalo tokony hagnavotra an-tegna. Na nahitanako reo fa tsisy agnaty kibo e, fa very aby jiaby, ary ndraiky mbô hitanà makombo ambony banjika io kony mivingaka masonazy mizaha antsika. Hitako zy ragase fa nareo mitsitsoa magnavotra antsika manko tsy zany antsika very fa tegna aty ala toy. Anao mora lefaka landoro a! Za kony efa tia ramose fa tsy afaka fa trobe to zalahy e! Ela baka nivandrivandragna zay tojo masonanga ndraikindraiky to! Za matoky be to fa ndraiky lambo fô! Fa resaka avy marikona lando za ndraiky ko maty to za tsy miala amin'olo hafa ko tsy enao eh! Zalahy za zay tsy hody avy amy raha tanà fogna. Hologno, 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 hologno i Lando e! I mbô hologno ragasy tsy ndraiky lehiben-dambo eky satria azy nde karaha fo hely ve vanginazy miboaka avelany alou tsisy nify fa giko fogna farimena ake. Ha ha azafady. Te hazovy moana. Raha le menadidy regny na hoe lavavahangy tonga soa ato milapa ny menadidinareo lazalahy. Ouii Anetsika ragase. Menadidiko eky. Ya. Ehe lahy e, donc fanahy feky donc niany tragno jiaby tô niany e, satria misalagnemagna boka nandre amy tsy fahitagna zaza igny, ohatr'izay mitsy agnatin'ny tragno tô. Ah, za hitanah eky mitegna lany fagnahy mbola velogno eky ramamanay, satria boka ho ana raha tsary fa tanjanako nke ohatr'izay mbola tsy mody andro fa mandeha amy 9 sasany aligny zalah, raha aiza loatra. Ya, i boka vokatra fagnirahanao azy mandeha mangala vôrogno ndraiky igny e, io ze vokany, i aza misalagnemagna akeo eky baka anah mô igny niany mahay môdy fô kôfa tia hôdy. Ah, anah ndraiky baka karaha mbola mandatsa fô, ke izy niala teo ma tsy nagnambara taminah hoe andeha amizao andeha amizao. Hum, za agnatin'ny tragno tô ato maverina anamboasian'ny zanakah igny fôtony, avake programme anazy tsara haiko lesy ty ke. Ah zala, anah koa zala fa intelo volagniky agnatin'ny tragno tô hoe izy koa fa misy araikiraiky amy zaza rey miboaka tokony hainah programme anjareo za, izy zay zala he, tsy hay jusqu'à ze, ah Zagnahary e, lasa aiza ry zanako ô. Wa mama ndraiky papa, raha gasy ma mbola tsy avy fô zany koa tegna fa midorigna e, misy ka modiako varavaragna io aminjay eky. Da eto indrindra anie zay zay ndraiky mamanay eto miasa loha hoe nakaiza ary lery. Izy moa Rose lahy tsy mba nenagna taminah hoe andeha amizao za he ozy izy. Ehe papa e tsy haiko e satria boka igny kony mandeha tsara mivolagna amin'olo e fa dia anazy fô tohizany kôfa misy tany omboagna izy. Izany e! Ato tsisy olo mahay programme anjanaka i ato. Hum! Mba nare mianaka eky kony zalahy ny atao hoe kandindagna zany e! Namagna fogna fa tsy mahafatambagna agnatin'ny tragno toy ato. Aiza zalahy olo miara miaigny aminare isan'andro isan'andro zalahy ke tsy hainare tany himbany? Ah! Nare ze sady mianagna hoe eh tsy hainà programme-ny. Ah! Zalahy! Le zalahy niany ndraiky malôha izy koa tonga aty, azony raha izy niany. Ndafo eky anà rô zalahy mandeha mandry e! Ambilà fogna za mody varavaragny fa zay tsisy torimaso, milaza hiambigny izy aketo. Fa izy niany koa miditra ekeo! Hay! Mbala niky aminazy tapitapaka ao vatagnanazy hohon'ny makoba igny, za ankilifahany ma. Aa ary izy koa magnanjany basy papa za ataoko mbo ho andry e. Humm bonne nuit. Mahasa alou nihinara papanay ana zeke tokony mandeha mandry mbola mandany fotoagna ake ha zaza vao geda be igny vaiavy tiarigny asa by zeke amy tragnony vaiavinazy akagny anao igny lany fotoagna ake. Raha matsintsigny edy anah Madeleine za niany tsy miala eto izy koa tsy avy eto fogna za niany na jusqu'à marandraigny aby fa anah izy koa fa midorigny nda mandraigny oas. Oh ragasy, efa mahamay mihitsy ko moditry nakahy mariny motro tagny e, asa tany dada ino ko motro be i. Dai, dai, anà de mbô za be ry mihetsiketsika be magnano i rô, anà mihetsiketsiky ko rô mais marary fô fihibotriky be tô e, izy mety hamindro donc. Ino moa raha mampimonomonona anareo zalahy ary eko zalahy fa tsisy andro na ko afaka ato e, atsakavy mba raha efo ihany mandrevigny any, io agny raha kotrinareo, avy eto agny ae tapitapahako ataoko agnaty barika akao, ary agny atrahako masonareo igny any masaky magnano karazana. Ooh, maty antsika ragasy e, hitanao menagigo, masonà gato ka misy arety, anà koa mihinagna azy tô bida dôko e! Mbe he, vandy izany menagiko e, izy mavandy, ninahy edy balagna fa ninahy izy mahita tsara, fa nako ninahy mbe anà tsy maintsy misevaratra e, ataovy baka. Ragasy, aza famono hevitra fa mitadiava hevitra hafa. Areko zalahy na maharako ragnonarefo regny any agnatin'ny barika be io afo satraboka nareo ino androboka maro tokony ho azoko niantitra re. Aza midriky zany na ramenagigo e fa zao izy ana amene vola fa zahay votsoro. Zaho baka aza koragnanareo resa-bola zany fa zaho tsy mila zany. Ary izy ko ko ragasy fogna ataonay ya namako boka mbô matavitavy de za lefa mody. Ela ka tsisy zany areko ny alika nandroboka raha e. Ela ndô atsika hifagnaragna andro sarotro tsisy hiala zany aketo. Andraso malôha tsika hialika somasoma hely tapatapa-moto letony de akao re lokona. Loko e. Na io malôha mbô matahotra moto, andraso ka le zala maya eto agny mbô tahery satria karaha tsy taty izy ndreo. Akao re, apetako e. Oay oay maty zaho. Aza migaga baka anao, karaha tsy taitra e. Avela mamena e. Anao mbô mitsinjina ke. Izao izy dada hey, misy hevitra havako aminahy ato, araiky be zany ho tianà. Ehe, na ino ma raha tsapako be volagnina aza ny azo tandremo mavandy fona niany azon-draha. Izaho tsy mavandy. Vaiavy heky be zany tianà nanà tsisy mpanoky. Aiza sao raha jiaby masako merigna 2024 igny. Oh, vaiavy, tegna tiako le keliary mahazon-draha anao agnatôy, aniniko le avy amle zalahy ty karaha jomoko tendriky. Vaha malôha zaho mahazon-draha. Raha nankôry ma papa tao e, karaha tsy mihinagna e. Ma, anao amesa lôha am raha magnani izy igny maverina tsy efa mesa lôha fa am zanany tsy ary nody igny. Averinareo môramôra baka very zanaka zany. Anao edy Madeleine mbô mipitraha am place misy zaho raha ôhatra zanaka na vaiavy izay tsy hita agnatin'ny 3 andro milamigny saigninà amizany. Anà boka za mampitovy aminjare, zanako kony vaiavy e, ny na lalahy. Asa aby zanaka nazy ke variagna am vaiavinazy akagny ke anà mesa lôha be atô. Ya, ninare boka zany fogna hoe am vaiavinazy karaha zao karaha zao. Zanako igny mbola tsy magnano raha magnanjany fa tsy haiko fogna tany misy azy. Ary izy hitanà igny e, alifahagna zanakao edy ze mampijaly anà ze magnani. Ah, anà zala Madeleine matsintsigny e, fahitako anà zany re karaha tsy hamaha olagna fa hamonosiko olagna ndraiky. Ah, mahay mikorontagna fogna saignanakahy zany. Minana fogna anare. Ehe, zay tô ndraiky kony raha papany mihinagna fogna e, fa ny mampalahelo fogna anà tsy mahalany hanigny. Ah, kia zalahy. Igny zalahy maharatsy ny midoko agnaty ala e. Didiko ny tenako miakatra an-tanàgna e. Ah, aza zany ndraiky zalahy miasa lôha amy landogny e. Eh zalahy namagna hely, tavela akagny. Ary raha tanany ny fiapernienty lahy tsy manjary igny kony e. Tsy manjary magnambarambara ôlo zany fa an-tany misy an-tegna jiaby zay hitany. Ary izy koa tsy mipody ho izy, tena maty e. Fa antegna ze zalahy tsy hay raha atao e. Voatery tô tsy maintsy hipody agny fogna. Ary raha namako igny aloha tena tsy foky e, izy koa mbola namako tena mbola tsisy atakaloko igny aloha na namako kibo araiky aby. Fa ny raha mampiasa loha za aketo fogna agnankôry tô ny antonga amin'ny ry papa akato satria antegna io ana ela tsy nahita andre, hagnontany aminjay anjare hoe taiza nisy anà. Aa tô niany aloha tsy maintsy mavandy fogna zany fara hevitra. Raha mampiasa loha za zewy le vaiavy indesiko amin'ny antilagny satria za fa tena navandy fa hoe hitongasako vaiavy ana dadanay volagny taminazy nefa aiza vaiavy indesiko aminazy. Aa tô mbola hitako fa tsy mahita couloir za hagnano ampogn'isavokômby zany e, ny an-tragno ty foerakôfako. Ary raha mirekireky i mama kely lesy de ndesiko akagny lay agny izy. Zay, za boka tsy hagnônkônko fa tonga de hidriky fogna. Akôry aby dada ndraiky nine ary ranabavy ary tokony lahy tsy ary hitahita e. Raha taiza fogna manatôly kely e, azala lamba jiaby triatriaka, hoany raha nagnino manatô rô, anà mipitraha malôha e. Oa, ia, da zany zalahy mba mora taitaitry ndraiky e. Zahay tô nandeha nitady vôla, fa hitanà bôka fitadiavam-bôla tô raha sarotry, de zay aminjay moa zany nagnano dia tsiriaka hely nandeha nangady volamena. Izany raha papanay alifahagna zanaka zany, hasan-tragno ka tsy vitany ady volamena ndraiky raha vitany. Ke are zay moa papa ndraiky mama mino fa nandeha nangady volamena marigny raha gasy. Eh, Gozla, zany tsy feranao edy e, mangina. Na raha koraniko zany re kony tsy haiko eky e. Anà raha gasy mandeha militilitiky mandeha mangady volamena zany na hinenagna aminahy tsy ahitanao. Anà izy kony tora an-tany anaty tany ke. Ino edy hevitrinà? Tsy very faty tany ianao? Ay, papa zany ndraiky karaha tsy manjary amin'ologno e. Za tsy tora an-tany zany. Anà baka mbola mamaly fogna. Ke mba nahita volamena edy anazy ke? Aa, mbô gnaboa hely volamena nazonao avy tagny edy za zanako. Ke izy ino le problème mama ndraiky papa volamenanay nisy nandrava. Tsy matsintsigny anao ankalefako ologno maty nisinisy nandravanino anà izy koa anaty tagny hempaka tsara be zay bôka verina miasa lôha aminao. Mbô tsy miasa lôha nino ke na anà fô takato fa tsy nalany hany eo anà tsy miasa lôha ke izy mbô nody hely koa anà mbola mivôlagna raha magnanjany. Raha tany baka rô tsy tiako e, anà mipitraha mihinagna miaraka aminay ake, asa lah hanapaka lalan-draha mihitsy ty, atavy koa magnaraka. Rose lah ô, ataovy maromaro zalahy hanigny kapilanahy fa tena te hihinagna za io e. Ehe, akeko fa tsisy vary ragasy a, le lambiny hely fa ho niany hohanina satria za tô tsy raha nagnantegna anao. Ah, Rose efa izy zany izy koa fa tsy mahampy nda mangala ampango ako fa zokinay reraka za ozy ndre lonja i. Wa. Ya ô, papa ko zala fa masatsaka fogna e. Zany raha gasiko zalahy nandeha tsy mety mbô mahay mipody e. Nefa zalahy zaha tô fa hely foata ampinan'ny ramena kandrondro, lambo vy regny katsatsaka. Tsy mifidy karazan-draha miagna olo izy. Ary antegna koa tsômagna baka maty. Andraso somary volankely ramena gigo votso za mandehandeha hely fogna fa hoagnantô zalahy mipoaty e. Tady mihenjagna amin'igny tegna tsy mivaha. Ah, azafady edy ramena gigo. Tsy mbô mahazo mandehandeha hely moa zaho toy agny. Ee, tsy mandehandeha zegny zay hitanay ko lefa te monomono fo aminay io e, satria fa hely ny andro zegny dona tato, ary le namanao igny navandrigna andeha hangala vaiavy tsy nipody, anah malôha tsy hay mbela tsy miboaka velogno ato. Ehe, tsy magnino basy Ramena Gigo, eto fô zah mandingigny ndraiky matokisa anah fa tsy maintsy mipody fô igny fa zah bendriky vonogno zalahy zah e. Zany baka nampianarina za aby moa za fô mahay lera milokonana agny any. Aa ya, ary mbô fiangaviagna hely e, anah koa mbô magnome raha zah mbô atonontonina de tsy masaka tsara moa izy e, tana manta be mezana zah e, tegna tsy lany kely e loako ny zah mahazo kandrondro manta regny e. Aiza moa le kelikely anah, inona raha manta le sa naviniko zeo? Aa eh, azafady Ramanagigo fa alezany korotoko fogna fihinanagna le raha manta. Sady nahoiko rô agnatragna hely agny na ingalagna lifo rô zaza amizay karaha regny kofa nipany karaha tsy ampy lifa za zany. Nanankory Ramanagigo, tsy elezana za vôtry nandeha angala lambodia regny angalagna li. Ligne ambodia zany nga azo atao fa hentitra, andrasiko ambony amagna hely na atao be ko atao mafatapatatra. Aiza moa mila ngozona gato izy toy e. Izay tandelaka ny gagaiko teo. Manginangina le teo. Marary. Tegna mbola tsisy fangaro ny ligne le zalahy zany. Manginangina, nagnano. Fa manginangina baka anao. Zay, azo baka zegny mbola agny aminjay izy toy. Ah, matavy izy zany e. Tegna tsara, tsara mihitsy. Zay, iaraka mbola be anah fô za ndeha angala sakafonao satria anah io mila kintohanina fô za izy koa fa mitady li afa tonga de tragno de agninao. Zagnahary oye, vonjeo zaho. Koa agnantao fô zalahy foaty isan'andro regny triatriany fô. Oye. Ke magnandriso regny tany rô zalahy oe, anah koa magnaraka zah agny, agny zalahy anah feno sôfigna jiaby amy volamena e, ary areo rô hors de France fisikisikina andavanandro re, tonga de ary hafa anah tonga akagny, volamena fô mirafitra amy sôfigna ndraiky horogno ao. Za io ndraiky hoana somary gagagaga amy raha koragnina zany e, satria aby karaha misy be magnanjany ke na mbô hinday nody tsy natanara gasy. Oa zalahy rozy la ô, hitanà nivolaniko tamin'ny Riada ndraiky Minta hoe aiza igny raven'olo za igny, vandiky fô zigny satria raha tegna nagnafepetry fa hoe tsy manjary ambaran'igny ndraiky hiady lagnindre fa bavintegna ndraiky zandrintegna, zany edy manjary ambara azy, ary anà koa rozy la tsy mandeha mety tsy ho azo raha zany e, zany volaniko aminazy mbôlô moa zandriky. Ya, kôfa misy raha tadiavina aby ka hainà tsara be ny manambitamby za, fa za mbôla ragasy karaha tsy ho avy agny e, satria bôka za koa handeha akagny edy tsisy namagna mama ake ndraiky papa. Eh, hafahafa koa zalahy rozy lahy be kalisy be magnano io, atsika akagny koa zalahy tsy hela e, juste mandeha mangala raha magnano io fa tonga de mipody. Ah, handeha za amin'ny raha zany fa alôka za handeha akagny ragasy misy condition hoe kô tsy atanà za mety tsy ho afaka akagny. Ino condition? Alifasy fa za vao magnaraka. Zany ndraiky kony tsy raha sarotro e, hitanà bôka edy atsikatsika kôfa mimpody avy agny, mila namagna mitambagna jiaby agnatin'ny tragno akato na mandoko zany na mamafa tragno na magnano passe-fond, mila anao aby magnano raha jiaby sikezany. Zay! Yes! Vitan'ny zokinah zany, tsy problème fa atsika andeha. De zay zany an! Hum andraso mbôla izany akà mô tsy lavitry mbôla satria ka za hitanay tegna tsy mahatoto lay vita e. Aza la rozy la e, zany tsy lavitry, mihoatra bongo araiky vao tsika tonga de efa avy agny e. Ah, somary taritareko ana firavagna ny asa ty niany. Ah, antegna zany fa tsy hihinagna mbola fivoriagna fivoriagna angovo jiaby. Ah, andraso amizay za tonga de hiditry. Aa, navy môna atoko ny tegna salagnemagna angovo jiaby e. Salagnemagna? Raha salagnemagna nanakôry manatô? Hehe, ato tsisy hanigny masaka, zaza aby regny tsy hita ke. Bôsy, tsisy hanigny masaka ve zaza tsisy hita ke? Raha lôsogno aiza? Anà ma tsy niaraka taminjare teny narandraigny? Aiza he jiaby tokony narandraigny samby take fa lerany narandraigny take fa tsy hitako e. Hein! De zare zany tsy nangataka lalagna taminà aloha ka hiboaka ny tragno toy ato? Ehe, tsy hitako lerany narandraigny take za, zare tsy nivôlagna, zare kô nivôlagna hitako fôgna. Hum, ke manankôry zany hanigny agnatin'ny tragno ka tsy masaka e oa? Oa, izy take efa nambarako anao igny, aka tsisy hanigny masaka ô zaho, za kô efa tsy misy alôha ny hanigny za fa zanako tsy hita fô malôha raha mampiasa alôha za zeke malôha e. Ha! Zaho ana tegna fa tsy haiko raha hikoraniko amin'ologno reo e! Dikan'izany baka tegna ataon'ny ologno reo sôma le hoe kiverivery agnatin'ny tragno aty. Zao raha volaniko aminà raha mamany, tonga de soloà ankanjonà io, ndao tsika hihinagna amin'ny hôtely fa ambilao agny zare. Za tsy mivaky loha amizare. Mivoaka zareo agny tsara, tsy voaka zareo agny tsara. Za te hihinagna be zany, za tsy miambigny zare. Fa amin'ny fotoagna nipodiananjareo eto niany ty, agny koa zay mifankahita. Ary za matoky baka zegny zanaka nalefaka be igny fô mitariky zanaka. Eh tsisy mifagnome tsigny eto raha mama na zanaky anah na zanaky anah fa samy zay tsigny e. Atako ngambany fa i ologno regny nagnano loha raiky hoe samy hiala agnatin'ny tragno ty ato. Za hitanah io fa commence lany fagnahy moa tsy haiko fa raha atako. Humm efa io edy izy ramaman e! Fa ino raha nivolaniko taminah tamin'ny andro raiky tamin'ny raha gasy tsy hita zah nigodanina be igny. Bila iary koa ao zah mbola ho avy ny anjaranao de izy io tournage ke io. Akory izy io ra? Marary sa tsy marary? Dikan'izany boka anao hifiravoravo anah mahita zanako tsy ekeo za. Zany moa raha nivolaniko tamina ty fa amin'ny maraigny sefoka maraigny izy koa fa ologno mitaraigny aminah aza latsaigny fa raha ty kodiaran-tsarety mivadibadika ambony ambany. Hitanao zaho malôha hitanao efa tsy taitra amin'ny zanako e satria haiko be igny tsy maintsy mba ripody ake fogna fa ny hinah tsy haiky. Hum zah malôha tsy namana andeha amin'ny hotel zany e fa ndà fô malôha nama andeha mihinagna mazà zany tegna tsisy ty hinah. Aa tsy problème parce anah izy koa fa tsy andeha Madeleine fa maha bebe lambagna zany ndeha edy zah ndeha mino barika anah tô eo anao. Oa rega zao izy ty lambo zay tsy de magnano fa izy koa marary e oa. Ehe, tsisy mararirary zany eke rozy la ô, na namagna tao agnatin'ny tragno rô tsy marary ke, ana ze mandeha omby ke marary, hum allô. Oa, anagnano mama ko mama fako fa tonga akagny an-tanàgna akagny. Ana aza mieritreritry hoe ndeha hita mamana zany eky fa avohizo nenonenona fa tsy mahita mamana intsony. Oa raga sy anazy laolo tegna tsy nanjary marigny e, koa eky nagnantao za tsy mety nandeha nagnaraka anah satria boka fampijaliagna magnantao fa raha ataonah za ke. Fa tokisan'ny fagnahinao i Rose-la ô. Roborobon'olo hely, eh ndeka le volamena, eh nandeha fa tokony izy mahazo anazy ey, de agny anah niany mbola ho tojo raha bebe ny aza mitomagny aby. Oa raga sy anasika olo fa niraisika anadahy kotriky vao raiky taminah raha magnantao ndraiky fahavalonah izy aminah. Eh Rose-la ô, eh zalah tsisy fahavoazana fa ranomasonà zalah hajanony eh! Za lay raisina anadahinà, za tsara kibo araiky aminà, anà kony tsy havako eh! Abe, anà mandray za anadahizany, ary anà gnibasana agnatin'ny tragno fa magnano tiatia raha, za koa fa tsy magnano raha io, afambaranareo mama ndraiky papa io, voasezaka amizay, iny zany mahafinaritra anà, de anà zay koa mibata bolongam-by amizay oui. Kely ratsana boka rariny hoa. Aiza tavandrena za fagnandragna ty fangakarana. Ah basy zany Rose-la ô! Fa ranomasonao i tsy mifody anao amin'iny ndraiky babanao anie fa ataoko anà manambady menagigo zany agnarana vadinà. Aza lazaina mahita azy lalahy tsaratsara be zay ô! Ehe, beau gosse ivalahy zany aho e. Tsy haiko moa zany zany fa dia tokosana zany tantara gasy ny nambadologno zany. Ya, izy koa tsisy vaiavy e, dia ana aminjay zany eta vady. Anao io ato tsy mba manana fagnahy hely na mpapotona aminay io e. Aza zany mba. Anao izy la mampitsintsiny anao. Vavavavana magnanjany na hivangoko tefa kekena niany e. Za moa tsary kasy tagnana fa vavana niako mbala mipintsipintsy magnanjany fa eo aminjay ny kasy tagnana. Landoza zany. Allo mec mec. Ya, allo mec mec fa mba tokony landoza. Eh, eh, allo. Ke izy io moa ray aman-dreny afa firy andro ny ailan-dry tan-tragno tsy ty nipody zany. Zany Madeleine, karaha mbola mifotrofotroky tomagny fogna anah io koa zalahy tomagny tsy ahitagna vahaolagna ambarao oa. Ataoko koa moa tsy hitomagny magnanjany ary sao anao eto koa mbola tsy avy ranomaso amin'ny raha magnanjany satria azony nahafantatra maditry. Eh anah matsintsigny fa eto mbola tsisy olo maty, zao atany sefo e, zanakanay tegna fa herignandro mahery zay tsy nahitagna azy e, ary zare roa niaraka na ninakà na nihinazy niaraka tsy hita. Akory, izy io moa raha tsy zaza itambaranareo roa zaza tsy hita zany agny? Ya, ny tegna marigny zany sefo zay tsy managna zaza nitambaragna fa le zanakanay ta ivelany fogna zany natambatra de niaraka nitariminay tato, de ninay io aminjay zany samby niaraka very na nihinazy na ninakà. Ah, ke zare nandeha io moa ndraiky tsary nisy siatsiaka nata zare na salasala amizany malôha? Ny amizany kony ndraiky sefo efa henabika mitezateza zaza toy e, tsy maintsy somary masiatsiaka fogna fa tamin'ny andro nandehanan-jare iny ndraiky anie tsary nisy ndraiky hoe eh nisiatsiaka na salasala amizany fa tsy hay ô. Ya, izy tô mô zavatra mbola vohoregny ke tsy maintsy alegnilegny rasaigny mama alôha zay vao eky magnano le fitadiavagna zare. Fa matokisa ndraiky ireo satria ary le raha zegny afampelatagnanay tsisy raha atahôragna mahakasiky zany kanary tsy hita zany. Ya base fô matoky are base ho amizany e. Anabika mba mangina amizay oa zala. Ny ologno aketo efa magnano ny antso zavatra magnahagna olagna izy ndraiky mbola mitomtomagny fa ya zay donc chef fa zahay handalo fa fatokisagna moa zany efa napetrakanay eo aminao de anjaranare sisa e. Ya, homen-dalagna anare fô tsisy raha atahôragna mahakasiky ty. Ah na alou ragasy tegna tia namagna e, satria boka tsy nampoiziko igny tsena mbola himpody eto e, tsy ko natoko ny tato e, zahavo regny va ny didididy hegny jiaby. Ah za tiako ry nahita anako anao ka resy kely eto ke. Oa zalahy landô zay o za fa o za ndraiky kay izy moa raha natahiry moa hegny nantriatriahagny re ô. Ah grave kony zany ragasy e, hegninah zany tiahiny angalan'ny live giahiny. Hum zany zalahy efa tsy ologno fa biby e, tena marigny olo fa mihinagna lia zany ah fa izy ndraiky tagny zalahy e, fa nandeha nangala ranabavy izy io tonga aminazy aka, eh be voasafosafo zalahy izy akao e. Kaiky zany moa ina abavina volagnina hoe zany ka mamakelinahy? Fa hainao izy io izy magnanto bebe vava agnaty tragno ka ze raha ataoko fa voasan'ery mama na mindesika eto magny. Hum ha! Ke tsy mpanahiragna anah ndraiky raha tanà zany ragasy, tsy mety kony zany e. Lando tsamba mbô diniho fagnahy matifinazy lah fitiavako anah ndesiko izy io atô. I kony rô tsy anabavy kibo araiky aminahy e! Ary anafy nampitoviziko rahalahy kibo araiky aminahy. Fa izy koa amin'io alou tsisy raha tokony hampanahiragna antsika zany e! Humm eh fa isaorako fô ndraiky ena amin'igny ragasy e! Hosy! Zaha bka zaha amena divo ndraiky anabavinah zahavo hely! Ah zalahy moa kely manao mpisafo rô ihany plahelo e! Ary izy io ndraiky karaha tomoagny, mety tsy tiany dônko mena gigo io aho. Eh io boka tsy olo tia raha magnan'io e! Eh zalahy vangy miboaka avelany, nify avant centre tsisy, gigo foagna, masaiky mena koa izy amin'io. Anatao mandraky raha nanakory karaha nitsofotsofiko fogna amy tagny za tô kamo raha tsy tianao oa mba avy ataoko hely mba tanà mba safosafo anao karaha naniteny fo amy tagny oa anao afaka za magnano. Za zalahy tsary nahita raha nagnantao e. Aiza zalahy mitolamo be magnantao zalahy. Nataon'ny ragasy Volon'aty ho anao lava izany hoa hoa za tsy nahita volon'olo nagnantao e tena io ianao tegna adala anao io. Za tsy ho natsara fa za tsy tia ho anao loatra be magnano io. Za ndraiky malôha anao tsy tia za fô anao io zalahy tiako e. Anao mitodika ankagny hoa. Ia tô tsy tekekery na tsika tô rô trano magnano horo kely afaka injay mamariky fitiavantsika roa ano anavaka zany tomagny io moa raha tsy tianao a ataoko ndraiky basa. Nankôry ndraiky moa reto ato karaha misy mitrotro feky lelo. Ah, io aloha tokony rô tsy haiko ty raha kônty aminazy hoe za zany tokony ataony tsy tiagna maizina aby zao tsy hainara mampitomtomagny azy akeo. Sady nampigaragasa tsy nanjary norme ny anah. Aiza zalah olo magnano io ty tonga fanjahagna tô. Ah, zalahy tsy amboamboa zarainah zalahy namegny vady tsy mila molety. Ah, na ny tany mitadika sy nikelazelà azy mipitraha tsara vadinao io. Za jiaby kokoa raha ohatra ka efa voataona gasy anah tsy maintsy toriko fogna anah. Nankôry moa raha nidiana tamin'ny fitandrim-pilaminana igny takagny e? Ah, zay hitanà io tegna fa tsy haiko raha koragniko. Za nandeha tamin'ny sefo igny niany, nenagna izy hoe tegna mbola tsy hay marimaritraisigna izy fa mety hamaregny dônko ny tegna maharegny azy e hozy izy satria mô nagnotantaniagna zany ny fiarahamonigny mbola tsisy nagnano nahay fa misy ôlogno araiky ndraiky tan-tanàgna io zany nagnano nahay fa zare tsy tazana. Oa zalah dikan'izany bôka zanako igny tsy ho hitako feky e! Na avy na Madeleine ndraiky kivikiviagna anah io, io koa zalah tsy zanakanah zay raiky miaraka tsy hita eto fa zanakantsika roa e! Na zay hitanah tegna fa tsy haiko raha koragniko fa atao akory ary tsika tsy afaka androdrodogny mpitandro filaminagna matoa zare magnano raha magnanzany defa zay dôko ahitavanjare ny marigny. Zah kony Arson tsy magnirika anah mandrodogny zareo e! Fa zah miasa loha fô am zanako tsy hita igny ary anah mirary anah koa tsy be ry asa loha satria ninah lalah ninakah vaiavy. Ôdôy e! Zanaka io Madeleine mitovy fogna na lalahy na ny vaiavy. Samby zanaka zany. Fa zay hitanay tegna fa tsy miasa loha e fôtony baka zare igny akagny fa samby olo geda manam-pagnahy fa na de zany na tsy zany kosa fôfok'aigny itovizagna fogna le zany fogna le mbola mampidididaka zany mpitandro filaminagna hoe tsakaraha tsakaraha fa izy io moa zany zare efa nainagna hoe toe-draharaha tô zare efa am-pelatagnanay de fa tsisy raha atahoragna de efa miambigny sisa ny azo atao. Fangatahiko am Zagnahary sy ny razagna Iarson avy any zaza roa regny agnatin'ny tragno akato, ampahitako zah tsara be ny zanakanah satria avy am zanakanah fa mahatonga zanako tsy tao agnatin'ny tragno tao akato. Manapaka moramora oas. Anao zala tsy mahita torimaso amin'ny evraizan'ny zaza regny ke olo ambadika amizay tabitabainao oa misy olo mandry kony ambadika hoe fa zao izy ramamany e ny aligny mitondra fisaigna fa andao amizay tsy katory de amaray koa hita eny tohiny. Aiza ke zaza efa tsy hita ke mbola torimaso fogna raha avy amin'ny hinazy. Za malôha tegna tsy avy torimaso ô, mandià fogna anà koa hoandry. Humm dia mbola hoe zany ianao fa za ndy dôdôko sady io koa itovizako amin'ny filoham-pirenena na efa ny amin'ny zaza adala ry. Oa nareo gasy fa za na mbo azo kara mifagnantao io. Anao io aka moa tsy mba managna anabavy amy mamanao akagny ke anao za ampijaliana mafy be magnantao zalah. Nini, kely termozigny ho anah izy e! Eh tsisy zany rô zlah ô, alô magnano lôgno vonjy fa zalah alô mijobiky alô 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 agny ay ay. Ay zay, nankôry moa izy tao? Anao tsy manana sy raha mamono olo fa hitazonay. Aza mitomagny anà ry zavavy e! Oh ragasy e, sao de ndraiky mbô fa tsy rariny ndraiky raha tanazy io, karaha fa setrosetroko nagnaty rano arô. Eh Lando, anà moa hivadika amin'ny teny fagnarahana koa rô, sa anà mila takoky azy koa? Ah, aza magnano zany raiky fa mbô tsinjovy zalahy amin'ny maha vaiavy e, na zinagna raha tsy tianà tsy tokony andeha hitana raha magnan'io. Eh he lando ô, ninahy tompon-doko ça c'est pas hely, ary ninona aminazy tô le kely fisasintsiny zany, tsy manam-pivitana. Eh eh, zy ndraiky baka anabavinà ô, anà afaka mahay raha tanao azy. Zany baka raha tokony atana, sa ino raha tadiavinà, ambarako dadahana? Ah, aza atao zany ndraiky ragasy e! Ha, ana zany baka te mpitsiky manafômo loza koa. Akory moa ty ato ragasy mbola tsy nivolagna tia za fogna. Kôry zany, volagno aminazy eo i, tiako anà raha menak'y koa, alefaso. Ya eo tô tsy volagna zany tô tsy tia olo magnan'io sady za baka nandeha tapanareo mbô zany tô tsy volagna raha magnanjany. Ay mbola zany fomba vavanao, asa indray ndraiky atao izy ragasy e. Andraso basy anaovako azy allo havana allo. Za laza tô magnan'io fa manintsy e, satriko koa za io e. Haa zalahy e, tegna fa tsy tiako raha tany ragasy amin'ny anabaviny io. Aretina tsy manjato mora tsy lôko. Ato tsy maintsy zavogna hevitra angalagna dia miakatra paositra agny fô andianako tsara amin'ery papan-dragasy ndraiky mamany agny hoe agny e anabavin-dragasy ampijaliany agnaty ala agny. Hum, za agnanaovan-jare ny fagnan-jare mafy regny zalah vaiavy io eh. Zay igny aloha niany e, aleo aminjay any Tavalava mandeha mitapy hely môtro agny. Ah nama aloha ragasy tegna tiako raha tianà io satria olo tsy mivavabavaka magnan'iditra tegna tiako marigny. Fô reky lasa zalah mirekireky anao zay ko tsy mahay he atroniko anao zegny e. Ah, aiza moa le lalagna arahantsika amin'izy tô, le magnatsimo sa le magnavaratra igny e? Aza lase fô ny amin'izany ndraiky malôha tegna tsy haiko fa i anà anie nahazo renseignement tamin'ôlogno tagny e. Ya, za anie nahazo renseignement mahakasika izy tô fô zare tsy nagnambara lalagna fô zare mifampitaritariky ndeha agnaty ala tô fô nivolagnin-dreo e. Eh, maty ake tsika tô niany e. Ke ino zany raha atantsika ampiboany aty ala-boe toy? Ke antsika tô niany sefo hagnankôry e, antsika amin'ny misampandalagna be aketo. Mana sefo malôha miasa malôha za tegna fa te hahita zanako e. Wa izy tô moa Madeleine raha ta korikoropaka na ologno aketo fa vaky loha mitady hoe aiza lalagna aminah ke na zany manakory sa zay rolahy andeha agnaraka ilany avaratra igny de na magnaraka ilany araiky mandeha atsimo igny manakory ke na zany. Moa za baka tsy handeha akagny e za ve ko azon-draha akagny ke. Ary zay de manakory zany sefo. Ah ny tsaratsara amintsika tô malôha aleo antsika midoko aketo fa andro io karaha mahay miroso mahay haligny fa ke le vatsy hely indesinareo akà aboaho fa aloky. Man zany edy le raha tsy nombiko igny e, atsika zay tô niany hoandry agnaty ala tô. Fa zay izy ramamany e, tsy maintsy mandry zany ke atao akory, de aboaha raha agnatin'ny sac akao fa sady za zany anie efa reraka koa e, lavidavitry dia hongotry igny teo. Ah mbô boaho eky baka vilagny zany madamo ty fa karaha hôsahôsa nare magnano raha zalah koa. Hum, za io raha nagnaboaka vilagniko memenenah tsisy am vilagniko tô fa te hita zanako fogna igny, ny tonga anao avy takagny ndraiky karaha hagnasosoko entagna. Tsana de mba matsinitsigny mately anao mangala baraka mitsy ty sosososoko entagna naninako io eh aboaho zio za waha. Zay atsika dôko le baba nizahazaha zoma teo regny hataty ala regny fô satria baka tô tsy raha misy charbon zany mô resaka zoma ty fô raha mikoragna aketo niany. Ia marigny kony raha volagninà sefo fa na de zany na tsy zany basinà io zalahy agnantagna fa tsôha fogna misy raha mitsikalakalagna alôha agny tonga de efa riato. Ah tô ndraiky baka tsy miala aminakahy sady basim-panjakagna tsy raha mety apetrapetraka fahatany fô. Na dia zany ndraiky anareo mandeha mizaha zoma zany aza mandeha lavitry loatra fa za tô tsy matoko agnaty ala tô e. Hum zany edy le madelena le tsy tiako aminagny edy eh, mimonimonigna fa karaha loha tapoka regny, eo anao andraso raha refa zay tô tsy hela. Orlando, ino moa antsahantsy toa zalahy? Hitanà tsara za te mbola sedry tsara magnano raha ambadika igny, antsontsovina be magnano io koa. Hitanà ragasy? Ehe tsy hitako, ambarao. Aa ambarako anà basy izy. Efa hela baka tsika tamin'ny ty ala toy. Ke tegna ty hody zalah zay hitanà io e, ke zany anà homako anà alotsika hody e. E e e e e e e Lando, ajanony lagnine koragnanazy iny koa resaka kihodiody, afafagna ty lohanà, anà roa maty e! Za sakafo mampilaza aminazy zany. Satria anie tsy gazetiko hody landô tsy maintsy voafandriky anazy fogna ary amy lalagna jiaby regny efa misy piquepiquet mifandriky nazy agny anah maty e ao. Ary nanankory fasena nandeha nangala anabavinay tagny karaha tonga nasoamantsary zay avy tagny lalagny fa boka zohintsika. Landô za koa ndô fanamboaran couloir e amizany ozy izy manjary mboagna amin'ny andro niany fa tsy manjary mboagna amin'ny maraigny. Ha! Eh grave ko nisy toraka se fa za malô andeha fogna e agny mahita ny tohiny ko voafandriky zany mô anjara zany ko raha ôhatra za tafiboaka soamantsara tsisy fotoagna anie hipidipidianako toraka se sérieux za. Eh! Handeha anah Landô, raha nagnano tonga de ambarako, za zay tô andeha, ya. Oh ragase mbô zay magnano raha magnanjany edy rô oa. Handeha anah sa tsy handeha? Ya, ya tsy handeha basy zaho. Aô, ko tiako raha hivolagna handeha, anagnaro tena tsika ambarako azy amy laoagny anagnaro voalongako e. Anah ma magnano za lefaka, ino raha tsy ela kô fa tia tia ela be magnano za tsy maintsy handeha fô. Za fa papandragasy tô masaiky meritry miforankagna e! Mitovy izy mandry an-tragno kony izy ndre mandry agnaty ala tô ela lahy ela ta tôhagna tô tô. Misy ino masy misy ino misy ino misy ino. Ary mbô voaza fa za koa maregny raha mikatsikatsiky e! Ambadika akagny ambadika aty ela be ka. Misy raha mikatsikatsiky manakory? Ia, manakory zany sifo karaha misy raha mikatsikatsiky zany? Ah, calme nare fa raha zany anefa regny ke mpitandro filaminana zay hitanare io tsy de mora taitaitra loatra. Ia, marigny koa ndraiky zany sefo, fa madamo anahy ty aloha tegna tateky ke hanapaka lalan-drà mitsy e, fagnonjonagn' ologno zala tsisy môramôra, ezaky antegna agny amy lagnitry fahafito agny tonga de efa najosony ambonin'ny tany atao, ha fa inona anahy karaha fa tsy taminahy aby. De antsika tokony arson tsy ndeha hoandry fa ny zaza verigny e. Na de zany fa izy efa piry volaniko amina agnatin'ny tragno hoe za izy koa fa mandry tsy tiako taitairigny magnano io. Ah, raha zany zanganare mifamaly fô ambilandy zavagnagny raha mikatsikatsiky zany agny e. Ke izy io moa zany sefo atsika roa miaraka agny sa anazy raiky fogna? Ah, zaza raiky fô mandeha akagny fa reny madame namy dôha ake fô. Ah, sady za reto koa no tiako aminazy io e, aiza nareo ke mandeha igny zaza raiky fogna aketo. Zay fa za fa iza e. Ah, zalahy, ok, mbô aiza marigny moa lalagna amin'ny aty ala tô zalahy e? Manomboko haligny jusqu'à maraindraigny antegna tsy ety mahita lalagna hiboahagna, mbola tany andiana antegna igny, antegna avy mihodigny mbola aketo koa. Ah zalahy e, nantsontsoko antegna koa tsy voafandrika e, oh oui, angatahigny amin-jagnahary mbô hitafiboaka velogno ato ô, oh. Humm zany ho anao izy. Ary zany ndray anao nahena rikitry ambola tsara fagnatsara basy fô tsode olon-dratsy fô zany agny. Zay le ambola aza apitsaka eto amy sisiny eto e, satria haiko be zany niany tsy maintsy andika amy lalagna mazavazava hely to fô. Mbola ahodikodiny ato koa tsode hitana lalagna. Io anao le zalahy. Ela kely! Ambony tagnana! Ambony tagnana! Managigiko! Gigigigona an'ino ngiahy nareo moa olo dio amin'ny hatiala toy ato? Eh, zay ndraiky tsy olo dio fa ambarako mbola raha menagigo baka anaty. Ah, zao moa menagigo zany agny rô? Tô, tô, tompony aty ala tô, na za ko no mizaha lalagna hiboahagna tsy mety mahita e. Zany? Na dia zany ndraiky fa atavo ambony fogna tagnanao e, tsika ndeha amin'ny tany nitobianay aroy agny. Ah, ya, tsy magnino sefa, za ndraiky tsy olon-dratsy e. Ah, na aza mitatatata magnano zany eky fô aleo malakilaky ianareo. Ah, ya, aleo tsika sefa. Zao baka raha nagnantsofiko naragasy. Le zalagna magnao igny baka rangony tagnandro izy tsary hitako ke asa manakory mahakasika azy asa loso aiza. Ah, mahakasika izany aloha Dada Menagigo tena tsy haiko e, na za hitanà io mba gaga. Ah, za malôha ragasy tsy magneky fô tsy maintsy tena hita le zalahy igny satria baka nikomande tagnagna agny magnabôlabôlatra feky re jiaby. Ke za hitady azy anie dada anontaniagna rahako azy tsy haiko e! Ary za teo efa avy nihodinkodina eo amin'ny faritragnotsika tô tsy nahita azy e! Ary avy aminjegny koa dada, anatetigny nivôlagna za nde angala vaiavigny hoe aa aza mipôdy baka anà fa antany misy anà hitako fô zena, de nagnino ary izy tsy zavanà ô? Humm, io koa ndrakisiko zahako tsy maintsy hitako fogna e, fô izy nanamagna de kindrako ze zany hoe aiza izy. Eh, efa izy nambarako anah tegny e, zah tsy mahita tany misy azy, fa tsy haiko ndraiky asa zare sy ndraiky vadinah io ay ki polipolitika raiky, antania tsara aloha izy koa. Eto nareo Madagasikara ndraiky mbô minenagna e, montsomontso fô za aminazy io anao afategna toano. Oa, mbola zany fô tany aminah ke da mbô tsy minenagna fô izy, ara za niany zalah koa magnatogno azy ke izy niany mbola mankilefadefaka anazy, asa laliko hotry za mahazo radaka regny izy niany. Humm, ziko nareo Malagasy tokony faizigny mafimafy fô mbô tsy nahampy azy le nampiarigny e, araiky be ho heno fôtony mbola zalah namanao igny. Aa, ary izy koa magnanjany mba sendraso koa za hagnatogno azy e, tombony tapa-môtro hely koa izy. Eh zalahy eh, fa avy eto koa ragasy rô hagny asa ino koa raha azo zah tô niany. Akory dade, anah ito ato baka fa tsetsofiko rozilagy fa dady satria vadin'i dadilahy menagigo de dady menagigo agnarana anah manomboka lagniny niany. Za ragasy aza antsovina magnanjany fa zany tsy tiako eh, zany magnarana napetraka mamako taminah. Quel thermal ho anah izy e! Anah mpamaky tefoka anao e! Tsy mora tadiavinao i! Efa impiry moa zah minenina aminah? Zah tsy manjary sangisangigno zah! Zah moa havanah sa inonao? Anao io koa zalahy ragasy ty efa tsy matahotra Zagnahary hely aby e! Aiza zalahy fagnahinah fa ty fagnahy bibiko ny ramogna fa tsy fagnahin'olo. Matsintsiny anah Rosila oe! Ha adignako! Oy dady mena gigo e! Ana niany ara hitana tsara tafamotro ny tagnanah tô hitobohigny aminao izy tô. Raha ino loatra koa moa raha natako ragasy e agnanaovagna raha magnanjany aminah agnato. Matoa nata zay de mbola tsy magnano ny rariny zany anah volagnany antilahy zany mbola mamalivaly fogna avy amizegny aiza ny mbola landô aiza. Nataony volagnany antilahinah zany tsary ndraiky namaly na ny natako aby tsy mivolagna. Avy eo aminjay landilandonare zany za fa tsy fantany misy zany o. Anah mbola tsy hamosa fô na rozy lah mbola dia za moramora zalah afosao e. Kely raha boka tsy haiko a, ataoko akôry hamorogno za. Dikan'izany tsy hamosa baka anah, andraso mba sonomboko aminah môto tô a, hamosa tsy hamosa, afosa. Za tô tsy nahita dada. Mbola tsy hamosa, atako ndraiky, atako e, wa. Marary izy io. Amosa za, mba tsy atako ndraiky koa niany e. Ewa, za tô tsy nahita tanjona moanina zany, za tô koa fa nifahotra fa tsy nahita azy eky. Ara nivognosa basena fa hitanà tsara radakazonay ke asan'ny ambony môtro igny, atanay hotrigny izy niany koa mbola tsy hita fô landô satria anà tsy hamosa ke. Eto eto dôko antsika mitsikilo zareo e, satria zare am'rô hanitra mikasikasika hely rô, fa nare za mandehandeha amy sisiny regny fa feno kobitsiko zareo ao. Hum, dikan'izany baka natiora azoko tsara fa tombo tato mintsy. Ehe, zahay tsy tombo tato fa zay kony mbô nangalarina e, zay nantena nifitry vorogno igny, hazon'ny raha be zay sy tafisalosalaly tambony teo zahay, nalainy bôka zay fiteny tadiany. Ha de hay manankory tsara be atantsika tô sefo, za kony tegna fa ty hiboaka agny e, satria bôka ho anah izy koa resaka tombok'ondry fogna raha ataony any za tsy milefa. Aza beky midriky amizany malôha anao, ary hay be reo akatsy tarandoha ambonin'ny vera ampiasaindrey. Sady za hitanah i mpikarapapan'ny magnegny fa aminah io zay boka avy amy zanakanah fa mahatonga zanako zay atao i. Humm raha mamany aza misy mifagnome tsiny zalah fa tsika zegny hiatrik'ady ah zalah eh asiavo tifi-dangitry hely ry sefo eh sa manakory? Andraso fa aza koroboka fa zany tsy mahameky tifi-dangitry zany. Fa zao malôha izy sefo eh, zanakanazy ko azo miaraka amy zanako zany, zanany tsy maintsy migadra. Hezaka e zanako tamy magneky talogno vontrogno zany moa. Eh manginangina, regny zareo eh regny, mbô zaka ny tla vokovoko kely igny. Igny edy ramena gigo zany sefo eh! Ary igny koa ragasy lava volo be igny manontosontogno anabaviny mizahao igny, va nefa tratra za zay. Ho aiza anao ko tsy ndraiky andehanako arô hiasy vo. Za ialanao za ndraiky tegna fa te handeha arô fogna e. Mafimafy loatra baka raha mahazo zanako e. Anady matsintsigny edy e. Ho aza lah alou tsika hizahavagna fogna malôha raha tanjare ho azony. Ah tô edy zalahy le raha mahakamo za magnano raha miaraka am vaiavy eh! Oa zalahy e! Ko he nagnano ino zalahy anao nadoko tagny eh! Alou ana niary mbô farany agninah fô mekomeko za. Keza tsy afaka mandeha mafy e. Eh tsisy tsy afaka mandeha mafy. Lasa. Aleo nama lakilaky, miankina niany fa ragnandrinao e, tsy magnizatra rabeny. Zany mitsy dadahe iny an tsy maintsy hafakaigny fogna. Sady nahiko zala satroka mitambesina e zala hagneky tiako nary managisa anze zala tsy efanao eh za fa tsy haiko ty raha koragniko aminah fô aleo anaivonogno feky zany misimisy varany. Zay, akalagno tsara am kakazo be tombozonà fa. Tô tsy nahefa. Mbala efa matra koa, mbala efa matra koa na de tonga de mivavaha de veloma ry tany sy ny lanitra oa. Alefaso. Ary io moa tsy mba matahotra Zagnahary hely ve? Eh, zahay toa tsy mikoty zany, Zagnahary zany moa zovy ah na mba tsy hivolagna fô na mivavaha oza sa na tsy hivavaka? De zay zany. Agnendy mamako zao. Aza aza be titregny fa za mbo andeha angala kapila ka ampisehoina azy io. Ary anao agny edy za hela e. Ia, za tsy ela avy agny. Hum, aleo anao atognontsika rô fa na grave raha tandre indreo satria fanakalagna andreo am kakazo ambozogno zazavay avely ka. Ary tsy mena basy hely zaho sifo tsy de kapoakako baka le tombok'ondry. Ay, zany ndraiky tsy problème fa mbola misy pistolet agnaty paosinakahy toy agny. Hum, le zalahy tombo mahay mitagna raha magnaniody moa tsy ndraiky ampy mijabadida raha. Aza alainareo kely fotoagna fa ho maty eke zanako niany e! Aza magnanjany reke na papa ny ragasy fa za talou nefa avy nagnano formation fa tsy lany fogna. Zay mbola mingepa tokoa manety kapila-nakahy tandrifina ahiana azy ty. Zay un deux. Aza misy mihetsiky. Hooui hora tsy zaka izy e! Ha! Ile fandraso tonga de falagnako am gijo ato. Zay tonga de vahata de mizanaka anareo fa zay ndeha malagna antilahely. Zany Madeleine tonga de vahahy fa tsy eo anah mbola mitrotropiky am tagny ake koa halako raha magnan'io. Zipaka vahana ra papa fe maty be kony tsy afaka eo ah. Sady tagnana zanako ndre efa mirehy mena. Andraso malôha za ndeha agnaramaso zanako toko. Ora gasy! Ora gasy! Tsy ndraiky nahato ao oy. Ato tsy avotro e. Hoa Zagnahary maty ragasy. Mbô vahanao eky tadiny zanako efa tsy haiko raha na am dahalo be o. Na ny oloko zalahy sambony marary amin'inona aza e. Andraso tonga de tapahako fogna izy tô. Zay. Ao, nankôry anao aza anao ko. Mama, nijaly zahay. Ao, basy eky, basy eky mafaketo za mamana hafatra fona niany. Nefa marina koa mama Johnny niala tao tato nandritra an'izany. Tsy hitanareo regny e. Kiagny aiza zegny ty? Iky aminao agny sefo! Oy, regny zala zala tô niany zala mpamataniky matsela mahisky be igny e. Oy. Nagnaiza, nagnaiza izy? Igny izy igny miakatra amy dongony be igny igny. Ambola tonga de pizeka ny tongony. Egny nao. Joya! Aiza moa ie re tsy matakitra zaho na antianiko tô fa mbola mitagna amy resaka lomoay. Sandrena aby ka mba mitifira. Ay! Nagnagny anao? Raso falagnako avy ato fa tsy maintsy mivily magnangy fô nagnano. Mbola ao anao an-tegna hipitsapitsaka eto fô ato mbô tsy tandreo. Zare igny raha niareko dia tô tsy raha hendreo abatiala tô zany fa jery fa famboaka tô igny. Hein! Nipitsak'eo anao ambarana tsy hitako baka nay andraso aminjay mbô vileziko hely. Tininao! Ampiako zala ty! Hein! Tsy tafihetsika! Atoy sefo! Atoy! Iaraha-mahita edy alifahagna zanakao igny e. Ezaka edy la saky ny zanaka nagnano kidnapping zanako i. Asa ino koa ze kera mbola hikoragnina. Ah, za malôha tegna fa tsy haiko raha koragniko e, nalemy tsy niteraka mihitsy za, tsy nampoiziko nagnan'igny fagnahan'le zalaha igny, ah zalah, tegna marigny fogna fomba fikoragnana hoe antegna tsy miteraka fagnahy fa miteraka vatagna amin'ologno e, ah zalah tegna saiky ny raha gasy marigny zalah nindeha zazahely iny nandeha tagny tsaiky nivonoiny, tegna fa nivadiky biby marigny zalah e. Fa eto malôha za Lando tegna misaotra anao e, satria baka izy koa tsy anà tsy nahita ny marigny zahay, ary eto koa moa zany magnanagnanatra anà Lando, aza magnaraka fagnahin'ny ragasy zalah fa tsy manjary e, ekeko fa tegna mpinamagna tsy mifankafoy ianareo fa izy zany zalah e, izy koa mbola misy kakokakony na ampangopangon'ny fagnahin'ny ragasy aminao ao dia nzike ho voa fa tsy manjary. Eh. Tsy isaoranareo ny amin'igny, na za aby hisaotra anareo noho ny fagnavoatanare za tamin'ny aty ala tagny, satria aby kôkôtsy anare za igny tsy tafiboaka tatô. Fa za za ndraiky tegna nalahelo amin'ny namako naty igny e, tegna tsy nampoiziko hoe hifaty ohatry zay mintsy bonheur be magnania namako. Ah ologno jiaby landô samby amin'ny anjarany e, fa matoa izy nagnan'igny defa zay ngamba ny anjarany fa ny anjarantsika mahery de mitraka fa ologno jiaby moa samby andeha amin'io tombon-dalagna ny azy. Ya, mandeha fa boka koragnanare zany fa tsisy olo tokony hisaoragna eky aketo izy koa tsy tegna landô satria boka ho ana izy koa tsy izy edy za otrizay mivandraha fa tsy namanare niaigny tambonin'ny tany aketo ke noho zany landô tegna misaotra anao e misaotra betsaka ary tsy haiko koa hamaliako raha jiaby vitanà taminahagna regny. Ehe, hanitra ho anare igny zanako aby e, amin'ny magnaraka koa mbô miala tragno mivolagna amin'olo geda, aminjay mbô hera mahazo areo akagny. Ya, tegna marigny zany. Izy koa fa hibaka agnatin'ny tragno tô, tsara fogna mampilaza amin'ny ray aman-dreny mba hialagna amin'ny raha magnandregny fa tagny e, tsy haiky nanambady menagigo eky.